Aleluia, hidra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika dia afatsika miditra mivavaka satria ataoko aloha tenin'Andriamanitra sy fiterana dia afatsika mivavaka. Amen. Estera toko fahaenina antsika androany. Estera toko fahaenina indrindra voalohany hatramin'ny farany vakiako anaran'i Jesosy. Ny nanandratana Mordekay sy ny alahelo Amana noho izany. Ary tamin'iny alina iny tsy nahita torimaso ny mpanjaka ka napaka ny boky fitadidiana ny tantara ary novakiana teo anatrehan'ny mpanjaka izany. Ka indro voasoratra fa Mordekay no ny apanga any Bigitana sy Taresy roa lahy isany tsindrano lahin'ny mpanjaka dia ireo mpiambina teo ambaravarana izay nitady hamono any Asorysy mpanjaka. Ary hoy ny mpanjaka, inona moa ny fisandratana sy voninahitra mba hifanomenan'ny Mordekay? Noho izany fa hoy ny zatovin'ny mpanjaka izay nanompo azy, tsy mbola nisy nomena azy. Ary hoy ny mpanjaka, iza no ao an-kianja ao? Ary Amana kosa efa sendra tonga tao an-kianja ivelan'ny tranon'ny mpanjaka tamin'izay hiteny amin'ny mpanjaka ny amin'ny anatonana ny Mordekay amin'ilay hazo efa natsangany anatonana azy. Ka hoy ny zatovin'ny mpanjaka taminy, indro Amana no mitsangana ao an-kianja. Ary hoy ny mpanjaka, asavy miditra izy. Dia niditra Amana ka hoy ny mpanjaka taminy, inona no mendrika tao amin'izay lehilahy tian'ny mpanjaka homem-boninahitra? Ary Amana nanao anakapo hoe, koa iza indray moa no tian'ny mpanjaka homem-boninahitra afa-tsy izaho? Ka dia hoy Amana tamin'ny mpanjaka, ny amin'izay lehilahy tian'ny mpanjaka homem-boninahitra aoka alaina izay akanjo fiandrianana efa niakanjoan'ny mpanjaka sy soavaly izay fanitengenan'ny mpanjaka, sady voaisy satroboninahitra ny lohany. Dia aoka izany fitafiana sy soavaly izany no atolotra eo an-tanany anankiray izay malaza indrindra amin'ny mpanapaka voatendrin'ny mpanjaka. Ary aoka izay lehilahy tian'ny mpanjaka homem-boninahitra no ampiakanjoana izany, ka ampitaingenina amin'ny soavaly dia hoentina eny an-kalalahana eto an-tanàna. Ary aoka izy hiantso eo alohany hoe, izao no atao amin'ny lehilahy izay tian'ny mpanjaka homem-boninahitra. Dia hoy ny mpanjaka tamin'ny Amana, faingana ary alao ny akanjo sy ny soavaly araka ny voalazanao, ka dia ataovy araka izany amin'ny Mordekay izay mipetraka eo am-bavahadin'ny mpanjaka. Aza asiana latsaka izay rehetra nolazainao. Dia nalaina Amana ny akanjo sy ny soavaly, ka nampakanjo an'i Mordekay izy ary nampitaingina azy tamin'ny soavaly. Dia nitondra azy hoeny an-kalalahana teo an-tanàna ka niantso teo alohany hoe, izao no atao amin'ny lehilahy izay tian'ny mpanjaka homem-boninahitra. Ary Mordekay niverina nakeo amin'ny vavahadin'ny mpanjaka. Fa Amana kosa nody faingana ho any an-tranony sady nalahelo noho ny saron-doha. Dia nolazainy Amana tamin'ny Zaresy vadiny sy ny sakaizany rehetra izay zavatra nanjo azy. Ary hoy ny olon-kendry rehetra sy Zaresy vadiny taminy, raha avy amin'ny taranaky ny Jiosy Mordekay izay efa niatomboka nandavo anao teo anatrehany, dia tsy haharesy azy mihitsy ianao fa ho lava eo anatrehany tokoa. Raha mbola niresaka taminy ihany ireo dia tonga nitsindran'ny lahin'ny mpanjaka ka nakafaingana ny Amana ho any amin'ny fanasana izay efa namboarin'ny Estera. Amen, amen. Ahitantsika maro ilay tenin'Andriamanitra izay mitako fanetretena amin'ity anio ihany ity ihany koa. Dia misy lesona ihany koa tian'ny Tompo ambara amintsika fa hivavaka antsika alohan'ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra Tompo rainay tsara indrindra ho Andriamanitra masina, masina amin'ny teninao ianao,
Ary fantatray fa efa eto ianao hiteny anambara aminay izay tianao ambara araka ny teninao. Mitenena aminay Tompo fa vonika ianao zahay. Izay rehetra tsy avy aminao, izay rehetra tsy avy aminao dia efa foany Tompo. Iasan'ny fahavasatana dia efa dorana amin'ny ranao Tompo ary atsipy andavaka ny elo. Foka ny herin'ny fanainao masina irery ihany no andrakotra an'izao vidéo zao, ary ianao koa no hiteny eto ampiaino ny vahoakanao tsirairay avy. Misaotra Jesosy. Alleluia. Amen. Amen. Dia hitantsika zany tenin'Andriamanitra eto. Ny titre moa zany dia efa manambara hoe nanandratana any Mordekay. Nasandratra zany Mordekay teto. Hitantsika Mordekay fa teo ambavahadin'ny mpanjaka foana izy. Teo ivelan'ny mpikianja foana izy, teo foana. Nefa izy nanany tranony, nefa dia tena hoe hita mihitsy ny fanitren-tena, hita mihitsy ny fitiavany an'i Estera, dia teo foana izy teo anoloan'ny vavahady. Dia vakitsika ny tenin'Andriamanitra hoe ary tamin'iny alina iny tsy nahita torimaso ny mpanjaka ka napaka ny boky fitadidiana ny tantara ary novakiana teo anatrehan'ny mpanjaka izany. Tsy niazo tory ilay mpanjaka dia tsy hoe inona nahazo azy zany hoe tsy tafandrimandry ka napaka ny boky fitadidiana. Tsika moa dia efa niteny foana hoe mpanjaka hoaritsika amin'Andriamanitra eto, mpanjaka sorosy ary amin'ny ara-panahy zany. Eto ihany koa zany ny Tompo Andriamanitritsika. Tompo Andriamanitritsika na tsika mivavaka isan'andro eo, mety hoe tsika tsy mahazo valim-bavaka, mety hoe tsika tsy mahazo valiny eo no eo, fa amin'ny ora tsy apoizitsika mahatsiaro antsika Andriamanitra, mahatsiaro antsika Jesosy hoe ty zanako ty nandeha amin'ny fahamarinana, ty zanako ty dia tena teo mifanatrehako mandrakariva. Mety tsy eo no eo nahazoantsika valim-bavaka, mety tsy androany dia androany, fa amin'ny ora tsy apoizinao mahatsiaro ny Tompo, na maheno ny fitarainanao, eny ny fitarainanao mahatsiaro izy, dia maka ny boky fitadidiana, satria misy ny boky fahatsiarovana. Ao an-danitra ao misy ny boky ny fiainana, misy ny boky ny fahatsiarovana, misy ny boky ny soa rehetra nataontsika tety ambony tany, dia misy boky anoratana zany rehetrarehetra zany. Ka napaka ny boky fitadidiana zany ny Tompo eto, hoe inona ny zavatra nataon'ny Mordekay tanoloany teo amin'ny mpanjaka. Dia hitantsika vakitsika ny tenin'Andriamanitra ka indro voasoratra fa Mordekay no napanga ny Bigitana sy Taresy, roa lahy isan'ny tsindram'ilay ny mpanjaka, dia ireo mpiambina teo am-baravarana izay nitady hamonina Ahasiorosy mpanjaka. Hitantsika zany manambara ihany koa fa ny zavatra rehetra ataontsika ety ambony tany dia voasoratra ny zavatra rehetra ataontsika, na ny tsara na ny ratsy. Dia hitantsika Mordekay fa namonjy ny mpanjaka, laisaka hamono ny mpanjaka, dia voasoratra zany soa nataon'ny Mordekay zany. Itsika ihany koa zany, inona ny zavatra nataontsika mety hatsiarovana antsika. Raha ohatra tsika hoe nisy olona narary no vonjentsika, nisy olona tsy nanan-koanina sahirana nampietranontsika, ireny voasoratra amin'ny boky ny fitadidiana, boky ny fanaovana asa soa, ny soa rehetra nataontsika, ka any indray andro any tsaroan'Andriamanitra reny, tsaroan'Andriamanitra ka azontsika valim-bavaka. Eto izy dia nahatsiaro ny Mordekay. Halleluia. Izay no nilazako hoe misy fotoana nitenenako hoe ny fahafolokarena tsy voatery zany hoe ho an'ny mpanompon'Andriamanitra ihany, fa ny fahafolokarena azonao atao amonjenao marary, misy marary vanginao, misy solany amponja vanginao, menao sakafo, ampitafianao,
araka ny voasoratra ao Matteo 7:20 angamba raha tsy diso 9:20. De manambara zay zany hoe voasoratra le zavatra rehetra nataonao. Raha ohatra ka nataonao mpanetretena ihany koa, nataonao hoe tsy tadiavanao sitraka na ohatra zay, de reny zany voasoratra. Mordecai namonjy ny mpanjaka amin'reto roa lahy hamono azy fa izy tsy sahirana hoe atao an'izao sy ny sisa na nitady laza, fa rehefa vita iny de vita. Ohatr'izay koa zany tsika rehefa tsika manao zavatra zany de aoka tsy ho hitany ao Matteo 5 izy milaza zay, zavatra ataon'ny tanantsika kavanana tsy ho hitan'ny tanantsika kavia. Manao tsika zany de manao mifotsika de vita mpanetretena. De tohizako ny tenin'Andriamanitra mandininy 3. Ary hoy ny mpanjaka, inona moa no fisandratana sy voninahitra mba efa nomena ny Mordecai noho izany? Fa hoy ny zatovin'ny mpanjaka izay nanompo azy, tsy mbola nisy nomena azy. Nahatsiaro ny mpanjaka ny Mordecai hoe inona mba zavatra nomena azy. Tahaka izay koa tsika manao an'ireny zavatra ireny, aoka tsika tsy hitady tambiny zany tsika, tsy ho sahirana hoe zany nanao zao de tsy mba misy tambiny tsy sitraka. An'Andriamanitra mamaly an'ireny fa tsy atsika. Tsika de manao ihany de ny sisa ny tompo. Fa un jour, any andro, any volana hatsiaro antsika Jesosy. Tahaka nahazo, tahaka ny nanandratany ny Mordecai teto. Ka tsy mbola nisy zany zavatra nomenan'ny Mordecai, de nahatsiaro zany tompo hoe mila omena zavatra izy. De vakitsika nytohiny hoe ary hoy ny mpanjaka, iza no kianjao? Ary Amana kosa efa sendra tonga tao kianjao ivelan'ny tranon'ny mpanjaka tamin'izay hiteny amin'ny mpanjaka ny amin'ny hanatonana ny Mordecai amin'ilay hazo efa natsangany hanatonana azy. Tonga maraina Amana, ny fihevitry ny Amana de andeha hamono hanantona ny Mordecai, zay natongavany maraina ho amin'ny mpanjaka. Alleluia. Tonga maraina, tonga mifanatrehan'ny tompo ianao, tonga eo de ny handeha hanao ratsy ny namanao. Efa fantatr'Andriamanitra ny ao anatin'ny fony, efa fantany eo anatin'ny fony Amana. Kanefa Andriamanitra io de Andriamanitra mahagaga ny fiasan'Andriamanitra. Tsy mba fihevitra tsika olombelona. Ny fihevitra ny Amana de nitady hevitra amin'ny namany de lasa narany le hevitra ny namany, nanangana hazo lafo izy hanatonany ny Mordecai, fa tsy mba nitady hevitra any amin'Andriamanitra. Nanantona an'Andriamanitra satria tia voninahitra sy tia laza. De hitatsika fa tonga maraina mihitsy andeha hiapanga izy any Mordecai ka hamonoana azy, satria tsy mahafaly azy mahita ny Mordecai izay tsy mitsaoka eo androany. Aoka tsika tsy ho tahaka an'izany hoe raha mahita ny namantsika na ny rahavavintsika satria izy tsy miresaka amiko zay le zao, de andeha ataoko an'izao, andeha hotoriako, andeha ataoko an'izao. Tsy anjara antsika zany fa an'Andriamanitra. Ny antsika de mivavaka ho azy, mamela ny heloko ninina ny fahalemeny rahavavintsika na dadantsika amin'ny tompo de mivavaka ho azy ny ataontsika. Amen. De ka hoy ny zatovin'ny mpanjaka 15 taminy, indro Amana no mitsangana ho kianja. Ary hoy ny mpanjaka saivo miditra izy, de niditra Amana ka hoy ny mpanjaka taminy, inona no mendrika atao amin'izay lehilahy tian'ny mpanjaka omem-boninahitra. Tonga tamin'ny Amana mifanontaniana hoe inona no atao amin'ny lehilahy olona tian'ny mpanjaka omem-boninahitra. Fanontania tsara be. De inona no tenenin'ny Amana ny teny eto. Ary Amana no nanakapo hoe koa izy indray moa no tian'ny mpanjaka omem-boninahitra afa-tsy izaho. Zay le fireharehana zay. Zay le fireharehana. Ny eritreritra zany izy hoe izy rery ihany no omem-boninahitra ao amin'ny toera fiandrianan'ny mpanjaka, satria tsisy afa-tsy izy no akaiky ny fon'ny mpanjaka
dia izy no azandatra. Tsy nanana eritreritra mihitsy zany izy eto izy hafa. Zay le fitiavam-boninahitra. Izay zany hitandremantsika hoe mpirahavavy amintsika amin'ny tompo, mpirahalahy amintsika amin'ny tompo, mpianadahy tsy mpivavaka ary. Mila manitry tena foana tsika. Alleluia. Mila manitry tena foana tsika ary ihany koa zany tsika tena hoe invité tsika zay zavatra zay raha ohatra tsika te handroso miara-panahy fandraisana amin'ny tompo fitiavana an' Jesosy dia tsy efa nazavaiko omaly ihany zay zavatra zay hoe le namantsika le rahavavintsika zany iny mifanohana tsika. Tsy azontsika atao kristianina misakana ny fahasoavana zay azony mpiara-manompo amintsika na fitahina azony, ary tsy azontsika atao ny mialona azy. Amen. Satria Andriamanitra mahita ny fontsika tsirairay avy. Za mety tsy mahita ny fonao, niza tsy mahita ny fontsika, samy tsy mahalala ny fony anatin'ny fontsika, fa Andriamanitra mahita ny anatin'ny fontsika. Ka raha anatin'ny fontsika misy fialonana, misy fankahalana amin'ilay mpirahavavy amintsika, dia itsika ihany no nandray ny valin'izay tahaka nazo any Amana eto. Satria tia tena, izany hoe raha avy ianao misy fialonana ao anatinao, fankahalana, dia dikan'izay tia tena ianao, tia tena, tsy tia ny rahavavinao ianao. Izay no hoe tiavany namanao tahaka ny tenanao, tiavany fahavalonao, na ny fahavalonao mila tiavinao. Amana tsy nanana fitiavana ny fahavalony, nankahala. Ary Mordekay tsy nanana fahavalona azy, fa izy no nanana fahavalon'ny Mordekay. Izy zany no mitady hamonan'ny Mordekay, fa Mordekay tsy maneritreritra ninino. Izay fo zay no ananara ny tompo antsika androany, mba hanana fontsika madio amin'ny mpiara-manompo amintsika. Na io rahavavintsika io ary azontsika hoe tsika no mandeha amietry izy ataonao aloha, dia hitan'Andriamanitra hoe tena manana fitiavana ianao. Zavatra zay tokony ananantsika, tsy tsika mihitsy mandeha aloha ny rahavavitsika. Raha tsika rehetrarehetra mpiara-manompo anao zay dia tena hoe mandroso tsika amin'ny fanarahana an' Jesosy sy ny fitiavana an'Andriamanitra. Satria ataontsika ahoana tia an'Andriamanitra nefa ny rahavavitsika na ny ranadadantsika tsy tiavintsika. Raha misy amintsika zany tia tena, tia voninahitra, tia milaza, dia tia tena tsika, fitiavan-tena zay zavatra zay. Amen. Ao voatoizako ny ten'Andriamanitra eo amin'ny andininy 7. Ka dia hoy Hamana tamin'ny mpanjaka: ny amin'izay lehilahy tian'ny mpanjaka omem-boninahitra, ao ka alaina izay akanjo fiandrianana efa niakanjoan'ny mpanjaka sy soavaly izay efa nitainganan'ny mpanjaka, sady voaisy satro-boninahitra ny lohany. Tena tsara mihitsy ny namalian'ny Hamana azy, tena valiny tsara. Ohatr'izany mihitsy ny tokony ataontsika amin'ny rahavavy tsy anadahintsika ao amin'ny tompo. Tsika mihitsy manao soa azy. Izay ny tadiavin'Andriamanitra, izay ny tadiavin'i Jesosy ataony Hamana amin'ny fahavalony. Izay ny tiany tompo ambara eto amin'ny Hamana hoe tokony ataonao amin'ny fahavalonao izay zavatra izay. Amen. Izany hoe anatra ho azy, anatra ho antsika ihany koa. Na so envers ny fahavalontsika, manao soa amin'ny fahavalontsika, na izy tsy fahavalontsika, mila ataontsika soa foana. Amen. Tsy manao soa ho hitan'olona, tsy hitraka nefa ny fontsika maloto, fa ny fo mila madio. Dia hitantsika eto zany Hamana fa tena nanome valiny mahafapo, nefa le izy nieritreretiny ho azy ny antony fanontanian'ny mpanjaka eto. Izay zany mahavoantsika indraindray, za Jesosy dia tena, raha zaho tena omen'i Jesosy vady, trano be, harena be, Jesosy izay mihitsy ny tena iriko Jesosy. Avy eo le izy tsy tonga aminao fa omeny ohatra ny mpirahavavy aminao ohatra iny zavatra iny.
ny zavatra irinao iny. Ahoana ny ataonao? Hainao nefa zay ny resakinao teo. Tahaka an'izay ny mpanjaka ny amana teto manao mpanjaka hoe ho anahy zay zavatra tenen'ny mpanjaka zay anahy satria tsisy mitovy amiko friariana, tsisy mitovy amiko. De tena ny calcul mihitsy amana hoe menakanjo tsara fiandrianana ampitengena amin'ny soavaly mitengena ny mpanjaka tena koa teneneto dia asiana voninahitra voaisy satro-boninahitra dia aoka izany fitafiana sy soavaly izany no atolotra eo an-tanany anankiray izay malaza indrindra amin'ny mpanampaka voatendry ny mpanjaka, ary aoka izay lehilahy tian'ny mpanjaka omem-boninahitra no ampiakanjona izany ka ampitengenina amin'ny soavaly dia hoentina eny ankalalana eto an-tanàna, ary aoka hisy antso eo alohany hoe izao no atao amin'ny lehilahy izay tian'ny mpanjaka omem-boninahitra. Tena hoe tena ny tenin'ny fahamarinana mihitsy amana tamin'ny fony mihitsy ny teneny hoe eritreretina zany hoe ho azy izy dia tena nazavainy tsara hoe izao ny atao azy ny tenena an-dalana izy dia tena tenena mihitsy hoe izao no ataon'ny lehilahy tian'ny mpanjaka, izao ny lehilahy aoka antsika tsy hanana fo maloto amin'ny raha vavintsika zany ny rahalanintsika, satria raha tsika manana zany dia hasandratra Andriamanitra ilay ho lalantsika, hasandratra Andriamanitra. Tsika tsy natao hakahala olona tsika kristiana, fankahalana olona, mila miala ao anatintsika. Tsika natao hiavana amin'ny olona rehetra, zay hoe miavana amin'ny olona rehetra, tsisy fahavalontsika, ilay devoly Satana ny fahavalontsika. Tizako ny tenin'Andriamanitra. Andiny fahafolo. Dia hoy ny mpanjaka tamin'ny amana, faingana ary alao ny akanjo sy ny soavaly araka ny voalazanao, ka dia ataovy araka izany amin'ny Mordecai jiosy izay mipetraka eo am-bavadin'ny mpanjaka, aza asiana latsaka zay rehetra nolazainao. Lasa amana, inona ny azony amana atao? Tampoka azy, tampoka. Ary izy efa nilaza dia tsy maintsy tanterahana izy zay, satria zay ny tenin'ny tompo, zay ny tenin'ny mpanjaka, tsy maintsy tanterahana. Tsy afaka miala amin'ilay teny izy, lasa nanao an'ilay izy tsy ampoizina. Ka zay zany hitandremantsika zany hoe tsika tsy azontsika atao ny mankahala olona, na fahavalontsika na tsy fahavalontsika, mila tiavintsika, mila anaovantsika soa, satria raha tsika zany manana fo ratsy dia sandratra Andriamanitra ho lalantsika io, ary tsy azontsika atao no mirearea. Zaho mila an'izao raha zao fitiavan-tena, fitiavam-bola, fitiavan-karena, tsy eken'Andriamanitra ary tsy tiany. Izay ihany koa ny nahazo an'ny lehilahy mpanan-karena sy ilay lehilahy nahantra, izay teo anoloam-bavahadiny eo foana ilay mahantra, nitaray nangataka taminy. Fa Andriamanitra nahita an'ilay Lazarosy ilay nahantra, ilay nalahelo, ny feno bay ny tenany, ny alika nijery azy. Hitantsika amin'izany tsy fitiavantsika ny hafa, fankalana, tsy fitiavana, tsy fiantrano, tsy mahay miantra. Zay nahazo an'ilay mpanan-karena. Fa ahoana ny hafaran'ilay mahantra ilay Lazarosy? Noentiny Abrahama teo an-tratrany, teny anjely teo tratrany Abrahama. Ilay mpanan-karena kosa tany amin'ny helo. Izay nasandratra ilay Lazarosy, ilay lehilahy nahantra, sandratra nahita an'Andriamanitra. Fa ilay mpanan-karena kosa satria matimaty ny hareny sy ny fitiavam-bola, fitiavan-tena, dia tany amin'ny fahaverezana. Ka tsika zany
Tsika mila mitandrina tsika amin'izay zavatra zay zany tsika ataotsika ho tiany olona rehetra. Tsy natao raha tsika na nomena voninahitra, nomena laza, nomena rena hanao tsintsina ny hafa. Tsy azontsika atao zay zavatra zay. Le mpanan-karena nanao tsintsinina any Lazarosy ka hitantsika ny hafarana. Amen. Halleluja. Eo amin'ny andininy faha 1:10 dia nalainy Amana ny akanjo sy ny soavaly ka nampiakanjo any Mordekay izy ary nampitaingina azy tamin'ny soavaly. Dia nitondra azy ho eny ankalalana teo an-tanàna ka niantso teo alohany hoe izao no atao amin'ny lehilahy izay tiany mpanjaka ome voninahitra. Halleluja. Dia ny faha 12 ary Mordekay niverina nankeo amin'ny vavahadin'ny mpanjaka. Fa Amana kosa nody faingana ho any an-tranony sady nalahelo noho ny saron-doha. Afa-baraka Amana. Satria izy nandinika hoe ho azy ilay voninahitra, hoe izy no asandratra ka nivadika le izy. Halleluja. Mordekay no asandratra. Izay le takina amintsika fanetretena foana. Ao anatintsika manetretena no asandratra Andriamanitra. Halleluja. Dia amin'ny faran'io hitantsika menatra Amana ny saron-doha, ny lefa tsy te hita olona satria menatra. Dia toizantsika amin'ny 10 dia nolazainy Amana tamin'ny Zaresy vadiny sy ny sakaizany rehetra izay zavatra nanjo azy. Mbola lasa indray ny tantarany amin'ny namany ny vadiny. Tsy solution-tsika hakany, tsy solution. Marina antsika raha ohatra ka vadintsika azo tantarana fa namantsika sy ny sisa. Fa inona ny azon'ny namantsika atao? Ino zany raha hiteny amin'ireny tsika, inona ny azontsika zany? Tsisy valy no azontsika. Dia tohizako ary hoy ny olon-kendry rehetra sy Zaresy vadiny taminy raha avy tamin'ny taranaky ny Jiosy Mordekay izay efa niatomboka nandavo anao teo anatrehany dia tsy haharesy azy mihitsy ianao fa ho lava ao anatrehany tokoa. Hitantsika amin'izany fa tsy hoe tsika azo bravo tsika raha miteny amin'ny namantsika, mandatsa tsika ary nataony rehefa avy eo mandatsa tsika. Halleluja. Mandatsa tsika izy rehefa avy eo satria ianao le tsaratsara iny tiany. Fa rehefa anao misy zavatra mahazo anao dia ianao ihany koa no latsainy. Amen. Ka tsy ny zavatra rehetra momba ny fiainantsika andeha ho tantarantsika any amin'ny namantsika, fa tsika ihany no alainy baraka rehefa avy eo. Fa misy zavatra mahazo anao, ianao amin'izay no latsainy. Izay nahazo any Amana teto. Dia amin'ny faran'io miteny hoe ary raha mbola niresaka tamin'ny andro eo dia tonga ny tsindran'ny lahin'ny mpanjaka ka nakafaingana ny Amana ho any amin'ny fanasana izay efa namboarin'i Estera. Teto amin'izay moa izy ilay nasain'i Estera araka amin'ny mpanjaka dia lasa. Fa mbola nieritreritra izy zany hoe azo plasy tsara. Halleluja. Ka hitantsika zany eto hoe azontsika raisina ny lesona, azontsika raisina zany dia hoe tsika zany natao ho tia ny hafa, hiavana amin'ny olona rehetra, na ny fahavalitsika na ny tsy tiantsika, na ny makahala antsika na ny nanao ratsy antsika. Tiava izy ny fahavalonao. Zay zavatra hoe mila piaritsika. Halleluja. Mordekay nampiaritra zay izy tsy nisy zavatra nieritreretra fa i Amana no nanana foratsy taminy. Ka hita fa nasandratra Mordekay, nasandratra. Ka ny faute an'izy rehefa avy eo.
Anao ihany, ianao le manenjika, ianao le tsy tia le olona, ianao le tia tena, ianao le tia voninahitra, tia vola, ianao ihany no hiarany rehefa avy eo. Halleluja. Ka tsika zany mila miala amin'izay fitiavan-tena, fitiavan-karena, fitiavam-bola, fitiavam-boninahitra. Amin'ny oratsam-poizitsika zany raha tsika manafanetry-tena, Andriamanitra no manandratra atsika. Izy mihitsy midratrehatra manandratra atsika. Halleluja. Amen. Mba tsy ho tahaka ny hamanana izy zasy ianao. Mba tsy ho tahaka azy zasy ianao. Halleluja. Halleluja. Hitantsika zay zany ny tenin'Andriamanitra hoe manoloana ny mpiara manompo amintsika, mpiara mibabaka amintsika, mitra antsika zany mitia, tsy hisy hoe fometsara velatsia. Ary raha misandratry iny olona iny, mpasandratry Andriamanitra, iny olona iny amen'Andriamanitra tahina, aza mialona azy, aza mialona. Toy izy ny lalanao sy fifandraisanao amin'ny Tompo. Fa zay nahalatsaka ny amana teto zany hoe tsy vitan'izay izy tsisy ny contre anazy nefa. Fa de mamparary ny fony ihany hoe io tily ty tsy nandohalika eo amiko, tsy manaiky ny voninahitro. Halleluja. Ka nieritreretra zany izy hoe andeha ho any amin'ny mpanjaka, andeha hanantona ny Mordekay. Kanefa tsy zay ny zavatra nitranga, fa Mordekay indray nasandatra. Zay le hoe tsy fihevitra ny fihevitrareo, tsy fihevitra tsika olombelona, ny fihevitra Andriamanitra. Amen. Fomba manao koa ny ampanganao ry izy indray ny lasa asandatra, sady afa-baraka amana no latsain'ny vadiny sy ny namany. Ohatr'izay ny namana mandatra, efa anao tsaratsara hainy, fa rehefa zavatra mahazo anao latsainy ianao. Ka mitandrina tsika, mitandrina manomboka izao tsika hiambina mifamindra tsika. Halleluja. Halleluja. Amen, amen. Zay ny tenin'Andriamanitra atsika androany, voninahitra ho an'i Jesosy reny, ho azy hatramin'ny indrindra ho mandrakizay. Hivavaka atsika andray tenin'Andriamanitra zay, mba homeny Jesosy fo madio tsika, mba hitia ny raha vavintsika, ny raha lahintsika, mipiara-manompo amintsika mitompo, tsy hanana fo ratsy na amin'iza na amin'iza. Halleluja. Raha voatahy ny raha vavintsika na ny raha lahintsika mitompo, de mifaly tsika miaraka amin'izay hoe mifalia, miara-mifaly amin'izay mifaly amin'ny fahamarinana. Amizay le miara-mifaly amin'ny fahamarinana, satria notahian'Andriamanitra raha vavinao, mifalia miaraka aminy. Halleluja. Mivavaka atsika. Tompo Andriamanitra rainay tsara indrindra, zany tokoa Jesosy ny teninao zay tonga aminay amin'izao alina izao, zay ambaranao aminay mba tena hay zay hanetry tena, hiala aminay ny firiariana sy ny fizahozahoana. Tompo malalo, meo anay ny toetra tahaka ny Mordekay nanetry tena ambany de ambany. Tompo malalo, ka nasandratrao amin'ny oratsam-poizina zany. Tompo malalo. Halleluja. Tompo malalo, mifona manokana amin'ny fona mankahala ny raha vavinay ny nadana eo, zay manompo miaraka aminay, mifona amin'ny fitiavan-tena, mifona amin'ny fialonana, fiatsaram-belatsia, mifona Jesosy, fona izahay. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo fampanota. Diovy izahay ho afa-keloka zao madio fampahotana Jesosy. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Tata mala. Halleluja. Raisy ny fifonanay Jesosy, raisy ny fifonana zay entinay amin'izao alina izao Jesosy, raisy Tata malalo. Halleluja.
Haleluya. Amen, amen, amen. Mino fa misy ihany koa ny ao ten'Andriamanitra izay voarainao ary anovanao ny famindranao, anovanao ny dianao miaraka amin'i Jesosy mba ho tia ny namanao ianao tahaka ny tenanao, mba hanana fitiavana ny namantsika tsika tahaka atsika. Tsy azontsika atao mihitsy hoe mitia atsika ry fitiavan'ny tena zany ohatra hoe za ihany zaho zao, fa tsika tsy mijery ny hafa, tsy eken'Andriamanitra zavatra izay tsika natao hifampizara amin'ny zavatra rehetra. Amen. Tsy azontsika atao no tia tena, tsy azo atao. Mila hialantsika izay fitiavan'ny tena izay mba hahaizantsika mitia ny fahavalontsika azy tahaka ny Estera izay nanasa ny Hamana izay efa fahavalony. Amen. Ary tsika tsy azontsika atao mamaly ratsy ny ratsy tahaka ny ataontsika Mordekay sy Hamana. Tsy namaly azy Mordekay tsy nandohalika teo aminy fa tsy namaly azy, fa izy mihitsy zany no efa nabesain'ny Satana Hamana. Haleluya. Voninahitra hoan'i Jesosy amin'ny teniny ka amin'izao fotoana izao tsika hivavaka tsika fa tsy manana fotoana firy fa hivavaka tsika mangataka ny fanahy masina meno antsika, dia aorian'izay tsika mangataka ny ran'i Jesosy, dia aorian'izay tsika manolo tena, dia vita zay dia mamarana ny fotoanantsika, dia hariva amin'ny 12 indray fotoanantsika raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo. Haleluya. Tompo Andriamanitra tsara indrindra izay mbola mangataka ny fanahinao masina hidina aminay, ny fanahinao masina meno anay, ny fanahinao masina hirotsaka aminay, fanahy masinao midina, fanahy masinao manatreha anay, fanahy masinao satria tempolinao zay fanahy masinao, venoy ny fanatrehanao zay, venoy ny fanatrehanao zay fanahy masinao. Avy midina fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina aty anatinay, midina mameno anay fanahy masinao. Venoy ianao zay Dado, venoy ianao zay fanahy masinao, mila anao zay, mila ny fahafenonao zay fanahy masinao, venoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay fanahy masinao, venoy ny molotray, ny lelanay, ny fonay, ny tanana, ny tongotra, venoy ny afinao, ny ositrao, ny diloilinao fanahy masinao, ameno anay mba hahaizanay mandeha araka ny sitraponao, mba katoavanay ny teninao zay rena isan'andro zay enonay eto sy eroa Jesosy, mba hahaizanay tomanalo mandeha araka an'izany teninao zany, venoy zay fanahy masinao. Ka raha tsy eo ny fanahinao masina tsy hainay mandeha araka izany, raha tsy eo ny fanahinao masina tsy fantatray mandeha araka izany fanahy masinao, venoy izahay, venoy ianao zay fanahy masinao, venoy ianao zay fanahy masinao, venoy ianao zay fanahy masinao, midina fanahy masinao, venoinao ny lohako, ny ositra ny diloilinao, ny afinao, venoy fanahy masinao, venoy ny ositrao fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina fanahy masinao, venoy ny ositrao, venoy ny herinao fanahy masinao, ny afinao meno, ny afinao meno fanahy masinao. Avy fanahy masinao, avy fanahy masinao, avy fanahy masinao, avy fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina meno anay, midina hitarika anay, venoy ianao zay fanahy masinao, venoy ianao zay fanahy masinao, venoy ianao zay fanahy masinao. Avy fanahy maherin'Andriamanitra, avy fanahy maherin'Andriamanitra, midina aty anatinay, midina aty anatinay fanahy masinao, midina aty anatinay fanahy masinao, midina hitarika anay, midina fanahy masinao meno anay, manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay fanahy masinao. Mila anao izay, mila anao zay fanahy masinao, mila anao zay fanahy masinao, mila anao zay fanahy masinao,
Medina fanay masonao, Medina fanay masonao, Medina fanay masonao, Medina fanay masonao, mameno anay, mitary anay, velombelomy izahay, aoka anosotrao, anosotra anay fanay masonao, diloilo ny afinao, diloilo ny menakao, diloilo ny herinao, fanay masonao mameno fanay masonao, tsofondray fanay masonao, tsofo rivo vaovao, fanay masonao ve, fanay masonao Medina, fanay maherina Andriamanitra. Medina fanay masonao, Medina fanay masonao, Medina mamenoa, Medina mitaria, Medina mamenoa, Medina mitaria, fanay masonao fenoi, fanay masonao fenoi, riabosika rababababababa. Medina fanay masonao, Medina mitaria anay, Medina mameno anay, menoanao zay fanay masonao, menoanao zay fanay masonao, mahinanao zay, mihiranao zay, avaozy zay fanay masonao, avaozy fiainam-baovao, hery vaovao avy aminao fanay masonao, fanay mahery anao, fa tsy fanay osany menao anay, fenoy ilay fanay fahindrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fahiratan-tsaina, fanay fatahorana anao Andriamanitra, fenoy an'izany izay, fenoy izay ny herinao, fenoy izay nosotrao fanay masonao, ka Medina fanay masonao, Medina meno anay, amen ny herinao, amen ny herinao, fanay mahery anao, fanay mahery anao, fanay mahery anao, Medina fanay masonao, arikoshikira bokarikoshikira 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 Medina fanay masonao, Medina fanay masonao, tario amin'ny fahamarinanao, tario amin'ny fahamasinanao fanay masonao, avy fanay masonao, tario izay amin'ny fahamarinanao, tario izay amin'ny fahamasinanao, tario izay fanay masonao, fenoy izay fanay masonao, fenoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay, ka tsy tahaka ny diranay ny voanay eto, fa hery vaovao ny azonay, hery vaovao ny azonay, hery avy aminao no azonay, fanay masonao mameno, fanay masonao mameno, fanay masonao mameno, fenoy izahay, velombelomy izay fanay masonao, oriaba shekara babababa shererera, fanay masonao Medina, fanay masonao Medina, oriaba shekara babababa. Déborde-nous Saint-Esprit, déborde-nous Saint-Esprit, velomy izay fanay masonao, velombelomy izay fanay masonao, tsofo riba izay fanay masonao, arabashekara babababa shararara, fanay masonao Medina, fanay masonao Medina, fanay masonao mameno, fanay masonao mitary, orabashkera babababababababa. Hallelujah, misaotra fanay masonao, misaotra fa mameno anay ianao, misaotra fa mitarika anay ianao, mifamarinana, mampianatra anay ny marina hatrany ianao, misaotra fanay masonao, sakaraba shekarababa horabababa shiririririri. Hallelujah, misaotra fanay masonao, misaotra fa velombelona indray zay fanay masonao mitianao anao, nofenonao hery vaovao zay, nofenonao ositra vaovao zay, misaotra fanay masonao, misaotra fanay masonao. Hallelujah, hallelujah. Mbola angataka ny fanay masina ihany tsika, angataka ny afina menao tsika, ny afina ny didina tsika, mba ho feno fiarovana zasanao, satria ny fiarovana azotsika dia ny afon'ny fanay masina. Io afon'ny fanay masina miaro atsika io afon'ny fanay masina. Halleluja. Afon'ny fanay masina, Medina ny afon'ny fanay masina, Medina ny afon'ny fanay masina, Medina ny afon'ny fanay masina, meno anay, ny afonao fanay masina meno anay, ny afonao fanay masina hitarika anay, ny afonao fanay masina hidiny eto, Medina ny afonao, Medina ny afonao, Medina ny afonao fanay masina, boshakara bashiriririririr, Medina ny afonao fanay masina, Medina ny afonao fanay masina, mameno fanay masina, mameno fanay masina, riaboshekara boshirarararara boshara,
Ora baba shekare bore enu ni afno za fane masno ni afno menni lera kuni mas kuni sufko ni tana kuni tungto no ni afno wa fane masno ni afno fane masna meno ni afno meno fane masno ni afno meno fane masno ni afno irita tianat ku fane masno wavi ane masno fenwe ni afno le mandur ni afno le manjava ravanya san mais narita enu ni afno fane masno enu ni afno fane masno enu ni afno fane masno o kan afno ameno o kan afno meno o kan afno meno fane masno ameno ni afno fane masno o fane masno enu ni afno fane masno kan afno meno fane masno Yafno meno fane masno yam logom tana kom totom so aribo shikara bobo shara baba shara rara ora raba bo shikara bo ri enu yafno fane masno hallelujah amen azov tozo tsika ngata kan ranje sosian ko afafintsika mitena tsika momba tsika rehetra haleluya satria ny rano ry any manadio atsika ary sotroitsika ihany koa ny rano Jesosy izay manafaka atsika manasitrana atsika mamelombelona atsika ny rano Jesosy ka afafintsika mitena atsika amin'izao fotoana izao momba atsika rehetra haleluya fany masino mbola mangataka ny rano Jesosy Kristy tompo izay ary rotsakanao aminay eto afafinao aminay tsirairay avy ny ranao Jesosy ny ranao to miazo fijaliana ny ranao to miazo fijaliana izay nanomboranao ao ka nadiovanao anay anasanao anay amin'ny fahotana rehetra ny rano Jesosy manadio ahy manadio ny lelako ny masoko ny sofoko ny tanako ny tongotro ny rano Jesosy mikorina amin'izao fotoana izao manala ny tasy rehetra amin'ny akanjoko manala ny pointina rehetra amin'ny akanjoko ny rano Jesosy ny rantsana kon Jesosy krema ny rano Jesosy obo shekere bo shera ny rano Jesosy manadio ny rano Jesosy manadio manasa ny rano Jesosy ny rano to Calvary manadio manasa ny rano Jesosy diovy amin'ny rano ao Jesosy diovy amin'ny rano ao Jesosy ny toepoko ny toepanako ny toetrako ratsy rehetra ongoto amin'ny rano esoro amin'ny rano Jesosy ao ka ny rano anadio ahy tanteraka ny any anatiny avokavoka any anatiny fo rehetrarehetra izay misy fatezerana avonavina friarehana fitiavantena esoro amin'ny rano Jesosy ongoto amin'ny rano diovy tanteraka amin'ny rano Jesosy ka tsisy hatramin'ny fakany ongoto Jesosy amin'ny rano ilay mahery ilay afo mandoro ka ny fakapakandrehetra nalipetraka ny satana ongoto any amin'ny rano zany Jesosy maralo ka sotroinay ny rano anadio anay tanteraka anala ny poizony fahotana rehetra ny rano Jesosy Kristy tompo venina Nazareta manadio ny tanako ny tongotro manadio ny fisainako ny fanako ny rano Jesosy manadio ny vatako ny saiko ny fanako diova amin'ny rano Jesosy ny ranzanako ny Jesosy kelema ny ranzanako ny Jesosy kelema manadio anay tanteraka manasa anay tanteraka ka manala ny faratsiana rehetra manala ny loto rehetra manala ny tasy rehetra ny amin'ny tongotra amin'ny tanana ny rano Jesosy manadio manasa ny ranzanako ny Jesosy kelema ny ranzanako ny Jesosy kelema manadio manasa manasa mankany amin'ny lohako amin'ny voloko ny rano Jesosy afafy amin'ny voloko eo amin'ny
amin'io masoko eo, amin'io fisainako eo, amin'io fieritreretako eo, amin'io sofiko eo, amin'io lelako eo, ny ranao Jesosy. Ary ny ranao no sotroiko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Manala ny pentina rehetra, manala ny tasy, ny aretina rehetra miavokafona ny anatina ihany. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, ny ranao Jesosy, ny razanako Jesu Kristy, ny razanako Jesu Kristy. Halleluja, halleluja. Saotra ny amin'ny ranao Jesosy. Ankehitriny mbola fafitsika ny rano Jesosy amin'ny trano misy atsika, amin'ny toerana misy atsika rehetra, amin'ny quartier, amin'ny trano rehefa fantatrao. Halleluja, fa fahazo ny rano Jesosy ho fiarovana atsika. Andriamanitra tsara indrindra ho Andriamanitra ray zanakary fanahy masina, mbola mangataka ny ranao zay Jesosy, ny ranao afafy amin'izao trano zao, ny ranao Jesosy afafy amin'izao tokantrano zao, ny amin'ny sambra, amin'ny toalette, amin'ny lakozia, ny ranao afafy amin'ny tolam-baravarana, ny amin'ny rindrina varavarankely, ny ranao afafy amin'ny rano ampiasainay, ny rano androanay, ny rano sakafoana, ny ranao Jesosy, ny ranzanako Jesu Kristy mba shikera baba shadara, afafiko amin'izao trano zao, afafiko amin'izao trano zao, ka ny devoly rehetra miafokafona amin'izao trano zao dia efa dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy. Tsy manakely, tsy manam-pahefana, tsy manakely, tsy manam-pahefana. Halleluja. Ny rano afafy Jesosy, afafy amin'izao trano zao, tsisy ananany favaly fahefana, tsisy ananany devoly fahefana, fa ny rano efa mandrakotra anay, ny rano efa miaro anay, ny ranzanako, ny ranzanako Jesu Kristy, ny ranzanako Jesu Kristy, ny rano Jesosy, mikorina, mikorina, mikorina ty anatiko, korina ty anatiko ny rano afafy amin'ny toerana misy anay tsirairay, amin'ny quartier misy anay, ny quartier afafiko ny rano, eny amin'ny arabe afafiko ny rano, any amin'ny hôpitaly afafiko ny rano, any amin'ny mpiangonana afafiko ny rano, any amin'ny bureau, any an-tsena afafiko ny rano, satria ny rano dia mahery, ny rano dia fiainana ho anay, ka dia misaotra ny amin'ny rano Jesosy izay manadio anay, manasa anay, manala ny tasy rehetra, manala ny tasy rehetra. Halleluja, misaotra, misaotra Jesosy, misaotra Dada malala. Halleluja, halleluja, amen, amen. Fafitsika nangataka ny rano Jesosy teo hanolo tena atsika, atolotsika an Jesosy momba atsika rehetra, ny zanatsika, ny asatsika zay rehetra ataotsika, atoloran Jesosy. Fa azy zany rehetrarehetra zany, atolora azy ny tenanao, fa izy ny contrôle ny rehetrarehetra. Halleluja. Eny Tompo malalo, indreto izay manolo tena, mitondra ny tenanay eto anatrehanao. Indreto izay Jesosy manaiky anao Tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanay, mampandroso anao amin'ny fiainanay Jesosy. Ka avy Jesosy mandrosoa aty anatiko ianao, avy Jesosy mandrosoa aty anatiko ianao, mandrosoa Dado, mandrosoa tonga soa ianao, mandrosoa ato anatin'ny foko ianao Jesosy. Mandrosoa Jesosy, anao zay Jesosy, anao zay Dado. Oh Jesosy, mandrosoa anao zay, mandrosoa Jesosy aty anatiko, midira aty anatiko, mandrosoa aty anatiko ianao Jesosy. Avy Jesosy mandrosoa, oh Jesosy mandrosoa ianao, tsy manana afa-tsy anao zay Jesosy ny fiainanay Jesosy malaromiranao, ko anjakao Jesosy satria zay dia tsy manan-tena zao fiainana zao ihany, fa ny fiainana ny tenainay dia eo aminao Jesosy, ny fiainana ny an-danitra zany no tenainay Jesosy. Ka ho Tompo malalo,
Oeto anilanay mandrakariva ianao. Oeto anilanay mandrakariva mandra-patapera zao tontolo zao araka ny teninao Jesosy. Ka anisan'izay mampandroso anao zay, mampiatrano anao zay am'izao tokantrano zao Jesosy. Midira Jesosy, midira ato anatiko ianao, midira ato anatiko ianao Jesosy. Mandroso Jesosy, mandroso Dada malala, mandroso Jesosy. Haleluya Jesosy, mandroso ianao Jesosy. Mandroso tombalalo tonga soty anatinay ianao. Anao zay namboanao ny firontananao Jesosy. Okanjaka ianao mirehetrarehetra Jesosy. Manjaka mirehetrarehetra ianao Jesosy, satria tsy izaho tsony velona fa anao ny velona ato anatiko Tompo, ka ny sitraponao no tanteraka Tompo. Haleluya. Haleluya. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo. Haleluya. Haleluya. Amen. Andeha antsika amin'izao toa saotra ny Tompo, saotra ny Jesosy tsika. Ny fanatriany teto ny fitariana satria izy no mitarika dia isaorantsika mandrakariva. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina misaotra anao indrindra lehibe zay ny fanatrianao teto, ny fiarahanao taminay Tompo, fa niaraka taminay ianao, tsy namelana irery ianao. Saotra ny fandresena amin'ny teninao zay nomenao anay, ny fanadiovanao anay, fanasanao anay tamin'ny rano. Saotra Jesosy, misaotra amin'ny fahafenoan'ny fanahy masina zay namenoanao anay tamin'ity androandroany ty. Mankasitraka Jesosy, teraiko ny anaranao, kalazaiko ny anaranao, mpanjaka ny mpanjaka Tompo, ny Tompo be finatra. Anao rery ane ny laza Jesosy, anao rery ane ny dera Jesosy. Raiso Tompo, raiso ny fisaorana sandatra eny aminao, raiso ny fanandratana sandatra eny aminao Jesosy, fa mendrika anao zany. Misaotra Jesosy malalo. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Dia saorantsika amin'ny Tompo ny fanatrena dia mialatsiny fa somary maimaika androany dia raha riva amin'ny 12 fotoanantsika manaraka. Amen. Mbola tsy tonga Jesosy Tompo dia samy tahiny Jesosy Tompo daholo tsika rehetra. Amen.